Fanta. Miciarcu eu, e fantatru, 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 fantatru. Etu Murundav, renvoatra ny faritra Menabe ny fandarana fantatru zao. Ny fandaratsika avy eto dia mitondra ny lohahevitra hoe ny fizotriny ny fifidianana. Anio sika dia anady ady manokana momba ny kolikoly sy ny olana amin'ny fifidianana. Misantatra ny fandarana avy hatrany ny hevitry ny olontsotra momba ny hoe inavy ireo fanomezana tiany ho azo rehefa tonga ny fotoana ny fampielezan-kevitra. Ny azo ireo anona tokony mba anana posy ary amin'izao mbola tsy nanana posy. Dia izay zany mba mangataka hoe mba ampiana ny karaman'ireo prof izay mitokana satria izany tadiavin'izy ireo. Mba tiana izany hoe ho hisy bibliotheka ty ho an'ny tanora amin'ny firesana teny frantsay satria tena ambanibe ny nivonay avy aty Morondava. Dia io stade municipal io koa izany tokony hoe amboarina aingana dia aingana satria ny tanora ty tena tsy afaka manao fanatanjahantena raha tsisy ny toerana fanaovana fanatanjahantena. Lo milatsaka tsy tokony hanao promesse divrona. Promesse tsy zavatra tsy ho vitany fa ny zavatra ho vita ary hatolotra ny tanàna izay ny zavatra atao. Izao tokony atao dia tsy maintsy tanteraha izany mba tokony hanana ny zavatra tsara bebe kokoa. Izay izany fa efa leo amin'ilay hoe misy ilay sasany vola no entiny manao propagande fa tsy ny hevitry ny hoe hantafita an'ity Madagasikara ty. Ka raha any amin'ny tenako manokana izany dia efa leon'izay zahay fa mila olona tena azo antoka izay hampanosan'ity Madagasikara antsika ty. Zasanay ho azo zany mba tokony mba mitady saosy kely izany le mpamaraky izany, mila t-shirt, kaskety, ma izay izany mba hitanay mety izany. Mitady izany izay lakana dia mitady rato izay maro fivelomanay ty andrefana izay.